Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny misongadina dia mafana tanteraka mihitsy manerana an'i Madagasikara ary manevokevoka ny andro amin'ny ankapobeny. Ahiana ihany koa mety hisiana hafanana mihoa-papana any amin'ny atitany andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Mety hananika hatramin'ny 40 degre ny maripana ambony indrindra na mety hihoatra kely aza moa izay indraindray. Araka izany dia entanina ny rehetra mba hiomana amin'izay hafanana mihoa-papana izay. Rehefa mafana toy izao moa ny andro dia tsotra ny torohevitra avy aty amin'ny Météo, manaova akanjo somary maivamaivana, aza miranto mivantana amin'ny masoandro ary mazotoa misotro rano matetika. Etsy ankilan'izay ihany koa dia mihamaina kokoa ny andro any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana amin'ity herinandro ity. Ny oram-baratra dia saika mivangongo any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Mety hisy tandrifin-drano mitsitokotoko ihany moa ho antsika eto amin'ny afovoan-tany, indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina dia andrahona mety hisy sisan'orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina be any Antsalova, Miandrivazo, ny ilany andrefan'i Bongolava ary mipaka hatrany amin'ny distrikan'i Mandoto. Ho maina tanteraka ny faritra sisa rehetra na hibaliaka tanteraka mihitsy Ingabemasoandro fa mety hisy orana malefaka handalo ihany indraindray ny manodidina ny Maroantsetra. Raha ny tolakandro indray dia hahazo oram-baratra ny any Sambirano, Sofia, Melaky, Miandrivazo ary any Ambalavoatsian'i Paris. Mety hiitatra hatrany amin'ny manodidina ny Tangoro-tendrombohitr'i Andringitra. Andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety hisy herijika hisiana orana tandrifin-drahona ny any Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia mety ho tafiakatra hatramin'ny 40 degre na mihoatra kely aza indraindray any amin'ny atitanin'ny faritr'i Menabe, izany hoe any Miandrivazo, Malaimbandy ary Manja. Eo amin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana ary 39 degre any amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara. Ho an'ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra ary mety ho tafiakatra hatramin'ny 33 degre maripana ambony indrindra any amin'ny morontsiraka atsinanana. Raha fehezina dia hafana tanteraka mihitsy ny andro ary hamaky losola amin'ny ankapobeny. Raha ny vinantoetry ny andro ny alarobia indray dia mety hisy sisan'orana tandrifin-drahona vao maraina be any amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Ny tolakandro kosa, ny oram-baratra dia saika mitoetra any amin'ny manodidina an'i Sambirano, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky, Miandrivazo, Bongolava ary Itasy. Mipaka hatraty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona, mety arahana orana tandrifin-drahona arahan-kotroka indraindray ho antsika eto Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony mipaka hatrany Ifanadiana. Ny faritra sisa rehetra dia andrahona na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana, tsy misy fiovana firy fa manodidina eo amin'ny 40 degre any amin'ny atitany ny faritr'i Menabe, 37 na 38 degre any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny atitany atsimon'ny Nosy. Mety ho tafiakatra hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny faritra anatiny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny alakamisy ary no hamaranantsika azy, dia mitohy hatrany ny oram-baratra any amin'ny manodidina an'i Sambirano, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky, Menabe, Bongolava ary Itasy. Azo an'izay oram-baratra izay ihany koa ny any Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona arahan-kotroka indraindray ho antsika eto Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro any amin'ny faritra sisa. Tazantsika amin'izao fa maina kokoa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy. Raha ny vinan'ny mari-pana indray, tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 37 ka hatramin'ny 40 na 41 degre any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefana ary ny atitany atsimon'ny Nosy. Ho antsika eto amin'ny afovoan-tany dia manodidina eo amin'ny 32 degre ny mari-pana ambony indrindra ary eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degre any amin'ny morontsiraka atsinanana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy ety amin'ny eto Madagasikara dia mirary herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.